Manoloana ny olana amin'ny fanomezana ny bokonomby, nisy androany ny fionana teo amin'ny sekretera-panjakana miadidin'ny zandarimariam-pirenena, ny jeneraly Jules Serge sy ny solombavam-bahoaka teny amin'ny lapany Tsimbazaza. Vola ravoavy sy Tsiraka Tarson hatrany. Nafana ny fionana teo amin'ny depute sy ny sekretera-panjakana miadidin'ny zandarimariam-pirenena, ny jeneraly Jules Serge, izay noresahana ny olana momba ny bokonomby na fiche individuelle de bovidé FIB. Tokony manana bokonomby sy ny omby manomboka amin'ny fa enim-bolany. Lasa sarotra nefa ny fahazahoana indrindra ny ambanivohitra lavitra ny bokonomby. Zava-misy izay mampahazovana ny alatr'omby araka nambaran'ireo solombavam-bahoaka. Nosoritan'ny depiuten'ny Behalalana nefa fa tsy afa misaraka amin'ny kolontsaina sy ny fiarahamonina malagasy ny omby ary ilaina ny ahitana vahaolana mikasika ny bokonomby io. Ary ny omby very matetiky misy voapôdy amin'ny tompony ary misy tsy voapôdy amin'ny tompony. Tamin'ny legislatura ny taloha teo, nanjeka alatr'omby indrindra tany Atsimo. Nangataka na manao interpellation karaha zao zahay vato. Nandeha ady hevitry tato mitaraigny ny pony amin'ny omby very. Dia nangataka zahay tamin'izay. Mangataka monsieur le ministre mba ajanono ny omby miakatra agnaty camion mba aleo agnatin'ny deux mois foagna avela zany mandeha tongotry ny omby fa tsy alefa agnaty camion. Ny antony rehefa misy omby very tonga dia afaka magnaradia de ndray le tongotratra mandeha moto mandeha tômôbily magnaradia omby satria omby very tonga dia agnaty camion ary misy gendarme de la polisy magnaradia camion tonga dia efa agnatin'ny abattoir eto Antananarivo dia tsy hita ny omby. Mandeha amin'izay ny blanchiment ny omby miaraka amin'ny FIB sy délégué any izay magnano azy dia tsy hita. Ny zavatra hitany any ambanivohitra ny sisiny any, ny omby dia lasa toy Antananarivo. Ombinay avy any lasa eto Antananarivo ny ankamaroany satria tsika mahafantatra firy ny omby maty vonoiny amin'ny abattoir eto Antananarivo isan'andro maherin'ny zato 500 par jour zaymo 500 par jour nefa raha zahana mpifiry ny ompiompiomby eto Antananarivo firy valanaomby ola ompiompiomby eto mampirisika anao ampiatra ny lalàna fa rehefa tonga mimenomeno ny eto Antananarivo noho ny fiakaran'ny henanaomby any président république moko iantefan'izany. Ia aza mihevitro fa mijaly zay averomby any fa tsy ol lafohena eto Antananarivo fo zavatsika zay zany mba fangatahako. Nanamafy ny avy amin'ny zandarimariam-pirenena fa mampiatra ny lalàna no anjara andraikitra izy ireo afaka ny alatra tsy tranga no anjara ohatra ny mpanao vaksina zay vao manenjika mpangalatra zay ny mission zandarimariam fa tsy tavako tamin'ireo izy teo vera sonete publike asoneo le tete loha mbola tsisy alatra anyeo mbola tsisy olamaty mbola tsisy ombovelo pitaro ny filaminana ty ilay filaminana tazoniko soa sinon raha voalasaky de vaky ohatra ny vaccinateur zany force de l'ordre mikaroka hevitra izy mba hisakanana anatra tsitra fa raha tsy voasakana izy tadiavina ny olona de tena fitsara niny marina naizanaiza misy anao niny placenao tsy manovany marina zany ary za no mialatsiny a raha vao ny marina dikavinao eto antsika ny any e za tsisy raha mampiompo zany satria fantako fa igny ny marina ary olo jiaby tsy olo lefaka ka tsy fantatro ny marina hoenao fa fanaotsy ohatry problème ty zay ny le teneloka misy namatsika député ho a namatsika député mbola eto izy a tsy mety ataonao a fa nany fialako fianarantsoa manafoana ny mialatra fa sao de anao anatin'le varotro mialatra voasakana fianarantsoa anarivony a de hiteny anao mipourrose hoe asoroko ao anasa fianarantsoa baka tsy malafombony olona eh asivo adjectif qualificatif ale omby omby mazava sa omby maloto asivo adjectif qualificatif. Tsy anjaran'ny zandarimariam-pirenena irery fa manana andraikitra ihany koa amin'ny famahana ny olona ny bokonomby ny ministera ny atitany sy ny ministera ny fahasalamana ary noheverin'ireo solombavam-bahoaka fa ilaina ny isiny ny fionana miaraka amin'izy ireo.